Ah! Dia hanoroka an'i Lery indray tsika androany. Somary fondafondaina ohatr'izao ny tarehiny. Atao ahoana ny manoroka lehilahy? Indraindray izany ry kalapiso ny atoro a, fa tsy hoe ny lehilahy foana. Dia atao ahoana ny manoroka lehilahy? Mijery an'azy manatrika ndry. Ity izy ity dia jeren-dry manatrika tsara, ohatran'ireny hoe hanaikitra an'azy ireny ndry. Ho hitan-dry foana izany hoe rehefa mijery an'azy ndry akory tsy hoe hanao be maso be hoe matiko a! Fa mijery, inona moa izany? Mi-charme. Izany hoe mitovy ny hoe mikaoty. Andrandrasan-dry elaela izy mijery an-dry sady manao ny mason-dry izany no mijery an'azy am-pitiavana. Ao anatin'izay fotoana izay izy tsy maintsy ho tara amin-dry hoe ah! Ohatran'ny kaoty an'ahy ve ity sipa ity? Hum! Mila oroka angamba ramatoa izany. Avy eo indray afaka manantona ndry dia tian'ny lehilahy ndry mba mihazona an'azy ohatran'izao hazonin-dry ohatran'izao ny tarehiny anankiroa. Mbola averiko foana fa ny lehilahy tazaina ohatran'ny zazakely. Raha manao ohatran'izao isan'andro an'azy ndry dia faly ery izy. Afaka lolovin'dry moramora ohatr'izao ny tarehiny, tazonina ohatr'izao mihitsy e, ndry izany ohatr'izao. Afaka lalaovin-dry moramora ihany koa. Mila ohatran'izao ny lehilahy. Dia afaka manoroka an'azy moramora ndry avy eo. Manaraka, ohatra indraindray, rehefa mifanatrika ianareo roa, dia mihazona ny eto amin'ny valahana. Tsy voatery ndry ihany akory no mila an'ilay valahana eto amin'ny, rehefa hoe mihazona ny valahana iny ny lehilahy dia tian-dry. Fa ny lehilahy ihany koa mila an'izay zavatra izay. Hazonin-dry valahany an, ohatran'ireny le mihazona e, fihinina kay izany, fihinin-dry valahany, fihinin-dry mafy be no sady mipetraka eto amin'ny lohan-dry eto amin'ny tratran'ny lehilahy. Raha ohatra moa ndry ka any aoriana dia sady mamihina mafy be valahany dia sady apetrakin-dry aoriana ao amin'ny lamosiny ny lohan-dry. Mankafy an'izay ihany koa ny lehilahy. Dia rehefa manoroka lehilahy ndry tsy maikamaika be ohatran'ireny maika andeha hanenjika iny ireny fa manoroka moramora dia somary mamitaka kely aloha. Raha ohatra ndry izao hoe manoroka ny molotrany eo dia manoroka moramora dia avoaka moramora dia somary mihodina kely ndry. Mihodina kely, mihodina kely fotsiny ndry e. Mihodina kely eto amin'ny tarehy anilany eto ndry sady manafosafo an'azy. Izay no ataon-dry. Dia miverina eo amin'ny molotra. Tsy voatery molotra ihany foana koa akory no orohana fa afaka orohana daholo ny vatana rehetra rehetra. Dia tsy indry no tsy maintsy hoe hanao ilay oroka fa mandritra izay fotoana izay dia andrasan-dry ny lehilahy avy eo no mitondra. Izany hoe mitondra tiako holazaina tsy hoe hoentina mankaiza fa raha ohatra nareo roa mifanoroka eo ambony seza ohatra dia izy avy eo no tsy maintsy hanoroka an-dry mihoatra ny zavatra nataon-dry. Fa tsy hoe ndry foana akory no tsy maintsy hanorokoroka an'azy ela be ela be ela be eo ela be eo. Fa rehefa manao fihetsika manintona ohatr'izay ndry an, ny lehilahy amin'ny ankapobeny tia an'ilay, izay mahafinaritra ny lehilahy e, mitakosokosona miaraka amin'ny vehivavy, dia rehefa manao an'izay ndry tsy maintsy ho avy foana izy avy eo hanantona an-dry. Dia izay. Mankasitraka tompoko ô.